Salama tompoko. Ay Salama e. Salama velona, maty maty. Zay. Zay le izy e. Salama tompoko. Manasa anao. Naraka vaovao an-tsary. Tsirankira tsy mitanila zany. Yao! Hanoratra indray aho ry namako raha mbola amelanao izany koa ny tanako. Hihirahira indray aho ry havako raha mbola amelanao izany koa ny vavako. Arahabaina nahatratra ny fetin'ny olomasina efa any an-danitra any. Efa tsara ny place-ny reo zay any paradisa na fantatra na tsy fantatra olomasina ny anarany zany refa tafakatra. Premier novembre io le antsoina hoe Toussaint fety katolika de tous les saints hein le deux novembre kosa le daty ankalazana ny fety maty arabaina nahatratra ny fety maty mbola tsy any paradisa zany fa mety toeran-kafa raha te hahita ny Tompo de mila masina tsinona tsy haiko izy raha mandray reo tarehy ratsy ny Halloween Arabaina ihany koa ny velona rehetra Arabaina fa ny antsika isan'andro mifety Miarahaba ze zaza teraka androany sy ze mankalaza ny tsingerin-taonany any ho any Satria zay le hoe mouvement de la population Misy teraka isan'andro isan'andro fa ankoatry ny fiterahana na accouchement de misy koa mort na ireo zay tapitr'andro Ka nilaozan'olobe indray ny firenena Tsy iza fa Inga Etienne Ravalitera, Grand Chancelier ny firenena Malagasy teo amin'ny faha 79 taonany dia lasa. Hatramin'ny mandat voalohany Inga Ravalomanana no efa teo izy vy nahitana angady nananana ary mpanoratra sy mpiantsehatra koa ny tenany, misy ny tantara voasorany, navelany. Lasa izy, fa tsy izy irery ihany, nandao antsika koa Madame Mathilde Rabary, reny niteraka ny minisitry ny fampianarana, efa nizorony any ankoatra any koa ny lalana, ary tena reny reharehan'le zanany, tamin'ny adiny sy ze lalana nandehanany, izy de olona niaro ny zon'ny vehivavy ka nanangana le toby antsoina hoe Mifohaza. Lasa, lasa koa ny zokibe ankiray, mbola tsy ampy mersenera ny olomasina any kay ka de raofiny eto ze tiana e! Veloma lava! Lasany ihany koa i Rudy Reaf, mpandihy, mpanao break dance izy. Discipline ao anatin'ny hip hop zany rankizy, rehefa mahita mpanao rap ianao de graffiti, de DJ de izy le fanefany mandindihy be. Mpikambana tao anatin'ny groupe Up The Rap i Break Dance mody raiki-tapisaka mirapy. Nitondra ny capoeira teto koa i ranamana Lady sady haiady afro-breziliana. Rudy anarana ngeza amin'ny tontolon'ny hip hop, break dance no nataony ka ze kopy aloha de kopy ka raha izy zao naheno an'ity rapiko ty de teo izy niolakolana nirotsaka nandihy. Andry am-piadanana anie ny fanahinareo rehetra. Ianareo no lasa fa ny asanareo mitoetra Maka hery ny manamanjo rehetra izahay Enga anie any zareo hahita toerana milay Vaovao manaraka ho aroso amintsika Dia ny vaovao vao mafana po-politika To tonga tamin'ny tanjona niriny ihany ny farany Tsy nahagaga, Rivo Rakotovao no anarany Filoha nasionalin'ny hery vaovaon'i Madagasikara i Rivo Rakotovao Lasa filohan'ny Sénat indray amin'izao fotoana izao Mpamadika seza izy fa tsy mpamadika palitao. Efa minisitry ny projet présidentiel, tsy hay aloha hoe inona le projet ny tiany tenenina, avy eo minisitry ny fambolena sy ompiana, ny HVM, babena ihany ato aoriana. Vao tsy ela akory no filoha lefitry ny Sénat, Obaraji, Obaraja, dia lasa prezida, fa toa hoe ni-demisiona hono ingahy Honoré hono, tsy ataovy tonga aty le goûter razokomby be. Ka efa vita le famindram-pahefana teo amin'i Rivo Rakotovao sy Inga Honoré dia hatramin'ny zaridainan'Anosy aza mifafana mba hadiodio ze afera malotoloto be. Ka raha hirotsaka hofidiana Inga Rajaonarimampianina tsy aleo ve mpanolo azy mba hoe bandekama ihany mbola zany foana ve ny fanaovana politika efa vakiana fotsiny zao fa ataony any le fika e! Mangana eto tsika e! Dokambarotra tompoko ô! De aza miala fa Dokambarotra tompoko ô! Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. Oui, vous aussi, soyez first. 0,5 ariary par seconde vers FAF et Club First. 1 ariary vers Telma et 3 ariary vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez first. À partir de 10 000 ariary, First Premium. Et découvrez First Prestige et First Royal pour encore plus d'avantages. Rendez-vous en Telma Shop ou sur FB Telma Madagascar. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Ndao hiantsena tompoko. Ilay tsena be. Le plus grand marché de la qualité. Inona izy teo? Efa hoe le tsena be raha mila entana kalitao ao misy be dia be. Ilay tsena be ny kalitao sy ny fahaiza-manao ao amin'ny village Voara Andotapenaka. Ao ny 98 desambra ho avy izao sady hisy tombola ka mety hahazo fiara ianao. Ilay tsena be ny 8, 9, 10 desambra ho avy izao amin'ny village Voara Andotapenaka. Hisy tombola azahoanao fiara telo isafidianana. Vita ho afa-po tanteraka. Réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ary ahoana le Villa Elizabeta? Efa azo daholo ve ny anarana rehetra tetsy amin'ny Colbert Taninarenina, ny CRN na ny komity ho an'ny fampihavanam-pirenena de namaky bantsilana namoaka anarana rehefa namory mpanao gazety ringatabera sy ny namany de voasaringotra hono ny filoham-pirenena zay minisitry ny vola tamin'ny nanaovany any afera 24 octobre 2014 no voasonia le taratasy famarotana moa zany hoe nomaliny ny investiture ny filoha ary hoe Reboza Julien nanao sonia azy koa andro vitsy talohan'ny nahafatesan'ny profesora Zafy izy de nahazo filazana tamin'ny taratasy avy amin'ny vatany amin'ny tsy maintsy ialany sady namidy mora be tamin'ny karana hono le tanàna. Ny any ny sezanareo tapitra voatetitety ny ary ambidinareo Villa Elizabeta zany rehetra zany mba ho moramora zakaina de aleo fa fafafafana ny zaridaina. 30 oktobra tamin'ny latsinainy no nanomboka ny asa fanajariana ny zaridaina manoloana ny ranon'Anosy ho lasa toeram-pialan-tsasatra sy toeram-pilalaovana ensika ny valapatra avy amin'ny HVM famatsim-bola rehetra tombony avy amin'ny pesta sa Villa Elizabeta tsy haiko fa milay rehefa tsara ny endriky ny tanàna fa le olona ampiasa azy aloha mba ampianaro ihany fa ny olona na omenao zavatra tsara foanafoana rehefa tsy ao le saina tia mikolokolo zava-poana marina e. Nisy tokantrano any zao mba ahoana azandrasana hoe isy tombontsoa rehefa fotoana tsy koa najariana ny zaridaina ary le lalana tsara saotry vato ve azo ampiasaina efa misy mpandefa zany hoe mbola ratsy be nefa oktobra ny délai tsy tokony efa ho vita ve zaridaina aloha maika lesbaina tsy tiany ampiasa saina de ataony makamakaina sady efa tonga ho Anosy kely ao le filoha vaovao de mila zaridaina madio fa maloto ny lalao. Bon, rehefa samy lalao ndao fa hoentiko any Togo ianao, championnat d'Afrique FIBA 3 contre 3 basket lalaovin'olona telo lehilahy tamin'ny zoma mandrakandroany le lalao an'izay tara mandray anjara amin'izany lalao zany Gasikara misy any Riki, Eli, Fabrice, Claudio niona tamin'ny Nigeria sy Niger ny Togo. Tsy maintsy misy mitarika ny ekipa fokalo chef de délégation Rina Randrianarisoa zay mpilalao basket gasy efa tompondaka maro raha hitondra voandalana de ataovy amboara efa any ivelany any de ndao ary sika amangy any Donald Trump any Amerika nisy lera zoky avy any Ouzbekistan foka olona tao New York tamina camion Sayfullo Saipov namono olona valo ary nandratra olona 12 ny adala zay nilaza ny tena no jihadista ihany koa ka ny akapofona raka zany andriamatoa filoha niteny Donald Trump filohany Amerika mantso hoe tiana vandozy ty tokony homelohana ho faty tsy efa misy eto amintsika eto ve zany sa zany aza saingy ny antsika ny vahoaka manao azy fa n'aiza n'aiza misy anao eto Madagasikara na mpanenjika tsena ianao na mpamonjy foara sakafo fitaovana asa akanjo kiraro le tsena be no misy ny entana tena tsara le tsena be zay atao etsy amin'ny village Voara etsy Andotapenaka tandremo ary sotara amin'ny volana desambra 8 9 10 zay entana tianao ao ny tsara ao misy na te hanampy anay e alefaso any vola raha toka hiantso anay e manaova telo mamora. Na te hampiasa 4G, 4G tian'lah atao e. Elaela zay tsy nanao an'izay fa misaotra tompoko. Misaotra anao Nanaraka vaovao an-tsary, an-tsirankira, tsy mitanila zany. Zany ô!